De zavatra hita koa le olona Bakary Tarena no tonga ampiakarina hanakorotana. Tsy vazy tsy gasy tsony io fa vazaha de nationalité. Ny tranony ary à Suisse. Ka aleo izy mody any Suisse any. Pourquoi le gouvernement n'arrête pas celui là alors qu'il est en train de pourrir le peuple? Atosika fotsiny le olona. Être où? Celui-là là, sur, sur le truc et tout. Zao a, ny zavatra hitako de manao contre manifestation ny foza. Fa izy no foza pory, efa misy ihany no miteny hoe foza. De zavatra hitako koa le olona Bakary Tarena no tonga ampiakarina hanakorotana an'le manifestation a pacifique ny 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 11 candidats. Norme be ry zareo raha hanao io manifestation io. De ny zavatra hitako koa de tena instrumentaliseny mihitsy le olona any hoe oo de efa fantatritsika zao hoe varaigony zany name- namelona an-dry zareo tany. Varaigony zany a no amidina ny tanindrazana. Varaigony zany a aza adino fa varaigony a no nanimidin'ireo olona ireo any tanindrazana. Ka raha izy mimenomenona sy mipepipepy hoe zay tsy mihinan-kanina tsony, tsy izao tsony de aza manao aza manavotra ny olona tsy afa tsy hanavotra ny tenany. Un esclave qui ne qui se contente qui ne connaît pas le fait qu'il soit esclave est est indigne d'être sauvé. Zay a izy a efa ohatr'izay zany de atondroko anareo le izy a fa tsy tsy za rery na fa Sankara no niteny an'le izy fa tsy tadidiko tsara mot pour mot qu'est-ce qu'il a dit mais c'est Un ça. esclave qui ne fait rien pour sa lutte ne mérite pas. Jereo tsara kongona kely a no mitonga de mananana de jereo le olona. Izy manome ny tenany. Le olona manaja tena be manana ny manana ny hauteur-ny manana ny hauteur-ny mampanjaka anazy. Tanareo matoa kongona ohatr'ireny a no alefa olona tsy nianatra fa ohoho ohatry ny rajakopory a no alefa any oho sy iha foana zany ny zavatra hain'le Rajoelina pory a tsy nahay nanao alphabet ratsy ny i le a de le o a na zanako raha mahay le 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 les 26 lettres de l'alphabet sont ah lol be fa ny tiako tenenina ny maramila tokony a hoe rehefa ohatra sao misy manifestation de tsy ampidirina ny manifestation ny olona sasany fa raha izy no hitady satria fa zavatra fetady ihany zany hoe tady guerre idéologique zany de tavin'le andro pory de hoe là ils sont en train de chier sur l'échiquier dikan'izany hoe tsy raharahin'ny manina reo fa izy manam-bola be ka ataony zay atao potehany zay anapotehana anareo de potehany nareo Ny vola zay zany no mandaitra e. ny vola no mandaitra ao Madagasikara vary ray gony no mena kindindreny retsy a de mamono olona pory ohatr'izao ka iny reny a ho hitantsika azy reny de jerena tsira de tsy adino pory reny Hitata- hitantsika koa ny tarehan'ny kala kindindreny iny a fa ny le Andry Rajoelina tsy hijanona pory eo zany raha mbola mifandeha zavatra zao a no mandeha de ny foko rehetrarehetra koa mbola hifoha hiakatra koa etnia anankiray ny mitondra amin'ny Madagasikara e ny etnia merina ka mihetsiketse ny tandrazanay a anay fa tsy atena tena efa vazaha pory a de miala pory eo amin'ny tany eo amin'ny eo amin'ny anina eo amin'izay miala teo a fa tena vazaha tena le andro pory vazaha tena le lapin crétin vazaha tena le sedmen pory vazaha aza mieritreritra mitady Bruce Lee tsisy rasino pory tena fa mamenatra pory fa mamenatra anay mamenatra anay metisy no mijery pory atena mampandoa pory ny tsy de le manenjikenjika ny anina hitanareo ny tiako tenena tsy manana argument a de inona ny argument ohoho sy ny ahaha c'est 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 li- c'est c'est débile c'est complètement débile Ny ny miposy ny abosany ny olona anao faux pas fa ny zareo ny anao faux pas satria ny zareo efa manao politika na olona kongona kely dikan'izany anao faux pas zany a hamono olona ireo rehefa manomboka mamono olona de efa bloqué ny daholo ny réseau rehetrarehetra tsy mahita ny any Madagasikara any de tsy mahita ny antsika aty efa io matoa io logiciel prédateur io ny ao a de zay eritrereto tsara fa io a le prédateur io vidin vidin-dry zareo a hi-servir ny campagne électorale le Andry Rajoelina ce sont des dépenses interdites d'après la loi de finances pourquoi le gouvernement ne bouge pas pourquoi le gouvernement n'arrête pas celui-là alors qu'il est en train de pourrir le peuple miala pory amizay fa leo pory anay am leo an leo an voakindindreny rehetrarehetra reo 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 vodin'alika pory eo ambony pouvoir reo moi j'en ai marre tena marre mihitsiny a satria gouvernement manemano pory HCC manemano pory CNI manemano pory. Voavidim-bola pory a, dia mampiditra ny tanindrazana any amin'ny kizo indrindra. Tena isany ara mbola tsy manankarena noho ireo karana pory misikotra pory ny harena retraretra ao Madagascar reo. Tena isany tsy mbola manankarena noho ireo vazaha pory reo a, fa tena isany a mahavita manitsaka sy maniratsira ny maha malagasy. Tena masoso pory. Raha tamin'ny epokan'i Ratsiraka ireny kalakindin-dreniny le manao manao an'le hohoho pory ireny a, efa ohatry ny akoho no namonoana pory an'ireny. Za aloha dia efa miteny a, efa ohatry ny akoho no namonoana pory an'ireny. Aza ny vendrana hoe mba jereo izay riprest fa tsy tsisy asa, tsy azo tsy nahazo vary tsinjo fa zay tian'ny sefom-pokontany ihany no mahazo dibon-drano etc. Tsy vary tsinjo tsony no tokony hananina fa varintsika ao Madagascar no tokony hambolentsika ho antsika. Développement de l'agriculture atao mandeha tsara. Fa maninona manana 200 millions d'euros anie kimamany reo e! 200 millions d'euros c'est le prix du sang des malgaches! 200 millions d'euros no zavatra vidiny! Vidiny ny vidiny ny vahoaka! Tsisy vahoaka pour anazy pour tsony fa ho fa satria vidiny amin'ny 200 millions d'euros zay no mahatonga misy misy kongona pory tonga eny amin'ny anona eny! Tsisy vahoaka tia an'i kimamany intsony! Efa leo! Ny olona rehetra rehetra tsisy sahy miteny tsisy sahy miteny fa matahotra fa c'est pas le moment d'avoir peur tsy zao mihitsy ny fotoana hoe matahotra fa ny destin antsika manakavy destin antsika Madagascar rehetra rehetra no mitsingidina eo matoa ny Sahel ny fo matoa za miresaka France Afrique za matoa za miresaka panafricanisme matoa za miteny ny za tsy mbola niteny anareo mpiresaka politika mihitsy tamin'ity page ity fa tamin'ny fa dernièrement là Tsy maintsy miteny za satria zao no mifoha ny olona, zao ny firenena africaine mahavita manampy antsika hanala antsika amin'ny ziogan'ny vazaha sy ireo karana masosopory ireo mangalatra ny harenan'ny malagasy nandritry ny efa 70 taona. Zay no problème de ny vazaha nandritry ny colonisation ray manontolo jusqu'à maintenant il y a toujours du néocolonialisme à Madagascar. Efa ho deux siècles zay a. Tsy mety mifoha daholo tsika. Potehana ny système éducatif. Rehefa olona dondrom-pory a, tsy mety tsy mety afahana amin'ny anana de évidemment, bien évidemment qu'on va les dégager. Tsy maintsy miala pory. Tsy vas tsy gasy tsony io fa vazaha de nationalité. Ny tranony ary à Suisse. Ka aleo izy mody any Suisse any. Tena noho ny fahantrana ve no antony? Noho ny fahantrana sy ny hitanareo ilay miseho mide- midebadebapory e, re reny vary vary ray gony ve mba mena tena dia zao ve ny nanaovan-tena ny olona mitovy ny tena hitaky ny zo tena tena tsy mahavita mitaky anazy a tena fa manome manompory mitrongotrongompory dia ny olona mba hitaky ny zo mba hahazoana harena mitovy amin'ilay président daholo ny olona retraretra no atakalozy-pory tena vary ray gony mba asivy eritreritra asivy eritreritra le zavatra vary ray gony zany ny afaka vidanako pory tena de miboridana pory tena de lelen'ny alika za mantsy afaka mividy vary ray gony zany de ameko pory tena de misy hoe tena lelen'ny alika Coucou Cynthia, za ndraiky tena leo a. Sady mampa korotana sy no mampanel no mpanendaka no mpamono olona. Zay mihitsy ny korotana hitanareo tsara zavatra hitanareo zao a de ny classe pensante. Ça c'est très dangereux pour les Andry Rajoelina. Classe pensante ny olona mieritreritra ny classe pensante rehetra rehetra ao Madagascar de efa tsy mila anazy daholo fa bomanga tsy mieritreritra tsy manana fianarana tsisy éducation no afaka manipuler-ny sy afaka instrumentaliser-ny sy utiliser-ny no mandeha eo raha nareo mijery ny spectacle-ny tsy classe pensante tsony tsy olona mieritreritra tsony makana sy na le olona voavidim-bola na le bombanga jereo ny service de sécurité amin'ny be dia be service de sécurité an'le Andry Rajoelina hoe ty vahoaka pory a be dia be satria matahotra ny inona matahotra ny ho faty ohatry ireny a satria fantatra inona satria efa mamadika ny tanindrazana ny arme de guerre iny prédator iny arme de guerre qui a causé qui a causé des crimes contre l'humanité qui a qui a tué des gens fitaovam-piadiana contre ny vahoaka iny prédator iny. Mbola tsy hitako ihany ny gouvernement mikofoka sy mi-arrêter an'ilay kimamanina iny. Ny affrétage ny avion avy any Diego hitondrana milisy tonga ao Antananarivo hamonoana ny olona ao. Tsisy miteny. Pourquoi il y a personne qui parle? Pourquoi il y a personne qui qui ana nefa hita tsara mihitsy hoe ny annulena daholo ny avion privé makany Diego, de de Diego à Tana, toy ny faritra rehetra rehetra annulena ho an'ny au service d'un au service d'un candidat. Zany a de resaka inona zany? Comment on appelle ça en politique? Ah, zavatra tsy azo atao zany. C'est interdit ça. C'est comment on appelle ça? Misy inona moa? Purée. Ah, j'ai oublié le mot. J'ai oublié les deux mots hein. Fa ny dikan'izany hoe zavatra tsy azo atao zany, c'est quelque chose d'illégal. Satria ny service public déjà t'es pas obligé ianao a tsy, même si c'est ny service public DSP, ny resaka transport, tout ce qui est transport, ça dépend de la compétence des régions, ça dépend de la compétence nationale, ça dépend de la compétence de la commune ou encore des départements. Fa ny dikan'izany a ny transport des délégations de service public, c'est de la continuité de service, na de ny zareo ara na de entreprise privée ara mi-gérer an'io, c'est de l'utilité de service public. Zareo na namaly marché public mahatonga an-jareo a mahavita manao transport aérien. Fa maninona ny candidat anankiray no angalana sy se permettre ny bloquer vol, de privatiser ny vol en direction de di vahoaka? Zay ny question ako zay. De misy conflit, misy conflit d'intérêt. Voilà, j'ai trouvé le mot. Misy conflit d'intérêt ao. De rehefa conflit d'intérêt, c'est illégal. Rehefa misy ny conflit d'intérêt de illégal. Prédateur a dépense interdite d'après la loi de finance. Satria manino? Satria miservirana ho an'olona anankiray, ho an'le président Andry Rajoelina, ho an'ny élection présidentielle. Tsy miservira ho an'ny gouvernement malagasy fa miservira n'olona anankiray anaovana an'iny élection présidentielle. Ny communauté internationale efa au courant depuis 2021. La France est déjà au courant depuis 2021 que ny prédateur io a de logiciel io a de fa ao Madagasikara. Fa maninona ny la France tsy mihetsika? Fa maninona ny la France tsy nidevulika? Fa maninona ny la France tsy manao ininona? Fa journal indépendant Mediapart ny namoaka anazy, satria Mediapart indépendant, tsy afaka kitiky ty anizaniza mihitsy lohany mpitondra ny journal Mediapart. Fa maninona ny la France tsy mihetsika? Satria la France nametraka ny saribakono ny le au nom de le Andry Rajoelina. En tout cas izy le Ravatomanga ny tokony hiditra tao a de le Andry Rajoelina ny nalefany zareo tao, le sy tena naman'le Andry tady dikoa zay. Anaky dimy a ny candidat miaraka amin'le Andry Rajoelina ao amin'ny élection io a fantatra anareo tsara, jerevo tsirairay avy. Ataovy mihinana ny amaniny daholy ny jolahy mafia fitondra koloana ho an'ny dato nareo. Mbola mila Dior, Chanel hony, miala mialy mila Dior, Chanel sy mila an'izao rehetrarehetra zao. Hitandry sady zay mampimepory za aloha ny a miteny anareo. Za tena niady be tamin'ny resaka hoe zoan'ny ankizy a de zoan'ny vehivavy, fa tsy hitako pour zay nataon'le première dame, fa à part le association mitsifotra pory kely iny a tsy nanavitra olona fa mitsifotra pory amin'ny vola be sous forme hoe za manampy olona. Za aloha ny a c'est pas za tsy hoe anina, tsisy fialonana anazy, tsisy ininona anazy a fa zavatra, moi je regarde le travail. Raha ohatra raha izy misipa amilay a tsy navela manao manne manne Madagasikara ohatrao pory ny vadiny tanareo. Derrière chaque grand homme, il y a une grande femme, mais derrière chaque grande merde, il y a une plus grosse merde. Zay tadidio zay. Ao anatiny ao arinany olona ny olona matanjaka sy ny ranga matanjaka sy ohatrany hoe Barack Obama zao, misy amy Michelle Obama enjana be de hitanareo matoa izy manambady manambady vodipory ohatry reny de vodipory koa zany a ny ao ambadika ao, sady zay tay ny ao ambadika ao. Moi je regarde, j'analyse et je vois. Des arrivistes. Des arrivistes, mais tout à fait. Allez, tena Any Suisse, eto Paris, any Dubaï, eran-tany, vahoaka malagasy sendra ireto jiolahy mafia mafia pory mihitsiny. Tena mafia. Mafia. Derrière chaque grand homme, il y a une grande femme. Fa ny nareo mieritreritra hoe nareo efa mahita an'le Andry Rajoelina manne manompory de eritrereto hoe eritrereto hoe deux fois, trois fois, quatre fois plus a manne many le vadiny. Ohatr'izany a ny fijerena ny resaka couple. Bien dit mila miketrika étude hoe ahoana ny hifohazana misy hifohazana haingana be misy zavatra tena hoe mbola na ny vazaha raha mbola tsy mahavita mi-maîtriser an'izany zavatra izany na ny israeliana ao raha mbola tsy mi-maîtriser an'izany a fa zavatra diso sacrifice hendrana be loatra ka aleoko za tsy miteny fa raha ohatra hoe zavatra efficace tery ana de misy be dia be. Fa aleoko za tsy miteny. Analyseo inona ny zavatra tiako tenena amin'izay rehefa za miteny an'izay. Maromaro le teny ratsy azafady ka zay ne manaraka tokoa e. De zay nefa za rehefa tezitra de tsy maintsy misy teny ratsy mivoakavoaka hatreny an. De anjaranao ny manatampina ny sofina hoe eh tsy mety henoko zany. Ah tsy mety zany. De de anjaranao ny maka le importance an'le izy fa ohatr'izay an. Za ary tsy hanova ny fombako mihitsiny an. Ary za tsy mety miova, ny tanana zatra mitsotra hozy izy ny olona zay tsy afaka miforitra intsony de zay zany. Ah tsindrim-peo ah, tsindrin-teny ary en plus le izy ah. Bah oui. Sahaza an'le situation. Ah le nef kely tapak'olona iny sy ny vadiny mihitsy no tena miaraka amin'ny mamono zay mihitsy ka kobonareo ah c'est une lutte hoa efa hiakatra crescendo io matoa zako ah j'ai couvert ny fifidianana teto amin'ny page-ko teto ah de fantako fa be dia be ny journaliste tonga de couper-ndrareo ny vavany Be dia be ny journaliste tonga dia adana. Alain-drareo anie ny téléphone le journaliste dia jereny tao daholo e. Alainy daholo anie ny ny inona moa no tiako tenenina? Alainy daholo anie ny données anao personnel rehetra rehetra dia ampi- ampa- atao mihinan-tsaina ianao dia rehefa hatreo ianao miditra any amin'ny prison dia vonoina e. Ny zavatra mbola tsy hitantsika le maty, le maty tsy hita faty. Mbola tsy tsy mbola tsisy miteny satria ny journaliste mbola tsy mamoaka satria mbola tsy sahy mamoaka ny zavatra any. Tena tonga dia mitabataba be pory. Ka tsy maintsy ry chérie a. Misy fotoana miakatra, misy fotoana midina dia misy fotoana calme. Ny tena atahoran'i Rajoelina dia io affaire any Londres io satria io affaire any Londres io pipitra io ry ty a. Pipitra io. Io affaire après ce sont des affaires dans les affaires ny affaire tena manemanina indrindra tena mampidina anazy tena mihitsy mampiditra anazy en tant que crime contre l'humanité. Dia io predator io. Io predator io a no hampilatsaka anazy, hampaveriny harena sy rehetra rehetra dia ny olona izay tafiditra anatin'io afera io dia hihinan'ny tsy fihinany daholo. Tadidio fa zareo voavidim-bola fa mpiasa ny azo ny ambassade koa mbola mety ho voavidim-bola plus koa ny izy koa. Matoa tsy sahy miteny dia matoa tsy miteny dia angamba namena vola fa ireo mpiasan'ny ambassade niteny ao ireo tsy nahita rehetra rehetra ireo koa Dia mbola ho voavidim-bola dia mbola misy anankiray, roa na telo na efatra avoaka hamoaka ny secret rehetra rehetra nataon-dry zareo tao. Misy olona angamba nitezitra koa amin-dry zareo any dia hamadika an-dry zareo koa. Olona ratsy re, ratsy be ohatr'ireny dia ny eritreretinareo hoe ny entourage-ny izay dia manome manompo ohatr'ireny daholo. Donc a, efa omena vola beaucoup plus fotsiny de efa efa mamadika. Ny an'ny sasany ara vary ray roa gony de efa na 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 ray gony, ray gony de efa nanidina tanindrazana. Henjana be zany vary haingo zany a, ny vitan- ny vidy tena, vary ray gony no vidy tena. Maninemaniny be zany. Raha mba ohatrin-dry daholo akia ny gasy a, dia tena tiako a. Fa sain sain-dry Rien n'empêche chaque indrisy. malgache d'être comme ça. Ny tsika rehetra rehetra anie raha tsika no mifoha tsirairay avy e. Tsy mifampitsiriritra eo fotsiny fa c'est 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 une Mandeha ho azy capacité dans Madagascar. chacun. Mandeha ho azy Madagascar. Zay. Vita vitantsika rehetra io. Mandeha ho azy Madagascar, antsika rehetra, antsika tsirairay avy no mifoha, za aloha no mifoha dia efa mifoha zao dia efa miratriratrra be, efa mitatatata be, efa manompanompa be indraindray, efa miteny ratsy be indraindray aho, fa ny zavatra fantako fotsiny hoe Madagascar dia tsy maintsy miala ao, ary ny objectif fotsiny hoe i Madagascar dia tsy maintsy miala, ary Madagascar dia tsy maintsy mandroso, ny éducation malagasy tsy maintsy miverina, ny hasin'ny maha malagasy antsika tsy maintsy miverina, ary ny. Vahoaka malagasy rehetrarehetra de mpanjaka zay bo zay olona mbola manaiky ho bomanga pory. Ny esclave qui ne qui ne qui ne veut pas s'impliquer dans sa, sa Voilà. Lutte. Qui ne s'implique N'est pas pas dans son digne. dans sa lutte et dans sa survie et tout, ne mérite pas d'être sauvé. Tanareo ny anako, raha misy fianakaviako manao any, manao miditriditra ao am'le Andry Rajoelina pory ao a, de teneniko tsara mihitsy ny hoe raha ohatra ianao ndray andro any mila la sy mila vola sy mila inina, satria ianao isaky isam-bolana pory mitonatonana pory aty amiko aty mangataka vola, isaky isa-taona pory tsy maintsy mangataka vola pory foana anaovana fety sy anaovana anniversaire sy ny tariny koa, de mino a fa ny mesianao iny efa mesianao a, de ataovy zay ataonao, fa zahako indray a tsy hanavitra olona pory a, tsy mety avotana pory, point barre. Tsy ihany zany a, c'est personnel, c'est quelque chose de personnel, hein, que je suis en train de vous raconter. Fianakaviana zany aho akaiky zany, fa rehefa rehefa tsy ma rehefa tsy tia Madagasikara de firako pory. Chacun ses luttes. Mes idéaux sont beaucoup plus importants que les liens de sang.